Deuxième dépression. تفضل مشكورا. إبراهيم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على محمد وآل محمد في المرسلين، صل على محمد وآل محمد في الملأ الأعلى، صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وتب عليه إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وتب عليه انك انت التواب الرحيم. اللهم لا نعلم منه الا خيرا، ان كان محسنا فزد في احسانه، وان كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم يسر لنا ولا تعسر علينا، واغفر لنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم انت الصاحب في السفر والخليفه في الاهل. اللهم هون علينا سفرنا، اللهم غير سوء احوالنا، اللهم اصلح مفاسد امورنا. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وتب عليه انك انت التواب الرحيم. اللهم اخلف لاهله، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار برحمتك يا ارحم الراحمين. وبفضل سبحانه. Mialatsiny rolahy laha mandramby fa magnoloantsika iaby iaby zao. Laha ny ray aman-dreny zoky toaray maro eto. Nefa adidy omea dia raisiko ampitiava feno fanetretena zay safa zay. Magnaraka an'izay manaonao ho antsika iaby iaby. Ndre eo ny fahasairagna, eo ny hasosora. Apetraka avao zay nahoa zay. Magnaraka an'izay tsy haitsika ny tsy saotrindrin'Agnahary. Ndre eo ny fahavoaza izay mianjady amintsika fianakavia iaby iaby tsy agnavaha tsy ametegna. Kinakinakindrin'Agnahary hirotsaka ho antsika iaby iaby. Tsapa fa mafy mangotsiky tokoa zao zava-misy iainantsika androany zao. Maloky ny lagnitsy, mainty ny rahona satria nandao longo tsika, nandao hava tsika, nandao rahalahy tsika, nandao anadahy tsika. Eto nefa dia mametraka avao zay safa omea zay baka amin'ny fianakavia no ameantsika zay. Ka raisiko, tsy hay ny tsy hisaotse antsika iaby iaby rolahy, laha ny fasahiragna maro agny agnatin'ny tokantragno agny, laha ny fijalia, ny fasahiragna, ny asa adidy aman'andraikitsy maro agny an-tokantragno agny nefa nafoy zay lafa nahakasa ny longotsika eo tsika nandao antsika nirodorodo vangolay ataoko angamba ndrasika tratra ny angatsika iaby hatera agnatin'ny hatea zay. Tsapa ny fifankatiava, tsapa ny fifiraisankinatsika amin'izao fahajerevantsika maro manahaky an'izao. Napetrako ho antsika fa ndre eo mahagnaniky ny faritsy ny Menabe ny lehilahy io. Tsy izay ro napetrakintsika androany fa maharaiky antsika, maha-mpiara-pino antsika fa indrindrindra mahasamby gasy zay. Lehilahy anisan'ny nanao ezaky laha ao agnatin'ny fahasoava, fankatsarana, fifagnampia ho an'ny fiaraha-monina izay misy andalovan'ny lehilahy io. Ataoko angamba samby miampaka amin'ny tsirairaiky izay mahatonga antsika midodododo maro manahaky an'izao. Manamboninahitsy maro eto. Managny toera misy azy aby gny eto, nefa nengà zay hiatriky an'izao longo rahalahy nandao antsika zao. Ka zay raha zay ro apetrako androany, apetraky ny fianakavia, tsy voavaly ro lahy zay fitiava omeantsika iaby iaby izay, satria zao firodoarodoantsika maro manahake an'izao dia hery vohotanjaky ho an'ny fianakavia. Apetrakinay ndreto avao koa zahay maro iaby iaby reto ho an'ny fianakavia, ndra eo neny niteraky zay nitondra sivovola, zay nagnabe, nikolokolo, nahavy an'izao an'ny lehilahy io zao, mbo mametraka an'izay tsika androany. Ka tsy maintsy mampahery anareo ry lahy, mampagnisia anareo zahay maro reto, atao akory moa? Zay tokoa ny lalam-piaina mandalo amin'ny tany toy eto zay. Satria efa napetraky ndry Nagnahary fa lafa raha iaby manamanagnay hoy, tsy maintsy magnandra an'izao fahafatesa zao. Ka androany tsika nefa mandalo amintsika zay raha zay. Zay nametrahako azy teo hoe mafy ho antsika zao fianganigny nama fa indrindra zay fisaraham-baza zay. Fa mankahery anareo mba apetraky ndry Nagnahary amintsika zay hery sy tanjaka afaha magnatanteraka fa indrindrindra handesantsika ny lehilahy io agny an-tanindraza fa indrindra zay toera tokony hagnasia azy zay. Mbo ampoloko avao gn'androany fa tsy hay rolahy. Bevata zao la fahitako antsika iaby iaby zao samby maneho fa tompony loatsy, maneho fa raiky loatsy aby satria mitanondriky eo ny tomagny, eo ny malahelo, eo ny pitrapitra satria ny angano longo farany nahitantsika azy ry zao iaby iaby zao o. Ka zay raha zay ro apetrakitsika amin-dRanagnahary, vohogny raza fa indrindra indrindra ny agnabo zay ondehantsika zay satria tsy maintsy mivavaky tsika, tsy maintsy miondriky tsika, tsy maintsy manao hataky aminy tsika na dia mafy aza zao raha misy zao. Ka ino no apetrakitsika androany? Mivavaka ho azy tsika ametrahan'i Ragnahary azy amizay toera imatematesantsika zay le paradisa mamy zay, zay le paradisa madio zay fa indrindrindra eo agnilan-dRanagnahary fa indrindrindra koa moa lehilahy io. Lehilahy mpanompon-dRanagnahary, haintsika ny asa soa izay ataony izay. Mino, matoky tsika androany fa tsy apetrakin-dRagnahary ho lavitsy azy io lehilahy io. Apetrako koa androany, mety magnontany nareo hoe ia moa lehilahy misafa eo? Zaho dia Sarakarivo baka Beloha agny ndray ny tany nipoirako. Ben'ny tanànan'i Beloha tamin'ny teo taloha, ben'ny tanànan'i Tsimafana amin'izao fotoana izao. Zaho dia président ny association ny ben'ny tanàna ao anatin'ny faritsy Menabe. Zay ro andresako safady satria namanay ben'ny tanàna io lehilahy io sady vice avao koa amin'ny maha président ny association de maire anakay zay ao amin'ny faritsy Menabe. Ka zay raha zay ro lahy soa avao ifamolily ifagnotany tsika lafa bakeo eo moa le lehilahy safa igny a. Ka androany zaho magnambara an'izay. Ka noho raha iaby iaby izay ro lahy, hiombom-po tsika androany, hiaraky tsika, hametraky ny fitiavantsika ny lehilahy ho zay, ka hiaraky hivavaky, handehanany, hanintsinintsy soa, ho avy amy tany hametrahantsika, fa indrindra agny amy faritsy Menabe, agny Morondava, agny Mahabo zay, satria agny tokoa toera zay misy ny ray aman-dreniny zay. Ka tsy hay ny tsy hisaotra antsika ro lahy. Mankasitraky, mankatelina antsika. Mbo apetrako koa nefa androany rahalahy zokibe Baba James fa ndray eto zahay tsy afaky mandeha, mametraky vavako ho anao, miombom-po ho anao, tomagny ho anao fa indrindrindra vavaky apetrakitsika zay. Ka mankasitraky ro lahy, mankantelina antsika iaby iaby fa indrindrindra zay nanao ezaky rangony marandray zisky zao. Moramora iaby ny raha nataontsika manomboka amin'ny kely, manomboka amin'ny bevata. Tafapetraka izao raha iaby iaby izao satria nametraky firaisankina tsika, nametraky fifankatiava tsika. Mora raha manahaky an'izay sahala amin'ny tagna mifagnome, soroky miara-milanja, tongotry miara-mamindra zay dia fankasitraha bevata rolahy. Ndrinagnahary to manan-karem-pahasoava ro hagnome fahasoava antsika fa indrindra ilay be hinakinaky ao koa zao masoandro be miraha amintsika zao fa indrindra ny maro basia samby tahin'ny magnitsy aby rolahy mankasitraka angatahantsika androany mba ho tapakanaky sava tsy fanambalia hateraha koa hivoriavorianantsika fa indrindra amin'ity mosquée ty ato hisarosy bavata après an'izao hamalian-dRanagnahary azy ndra tsy havoavaly izay fa raha mba soasoa koa no ifamoriavorianantsika, ifampizarantsika, ifagnambarantsika, ifamorivoria maro manahaka an'izao. Mankatelina tompokolahy, mankatelina tompokovavy. Misaotra betsaka. Eka, ataoko hoe fara-beloma no ataontsika ny rangahy izay tsy handeha hanotro an'izao razana izao ho any an-tanà ary hanao veloma an'ireo longontsika handeha reo ary mba hitantana ny dian-dreo Ndragnahary dia mba hanangan-tagna antsika hanao veloma an'ireo namantsika reo, hanangan-tagna ataontsika havana angamba ny tagna arahantsika satria tsy hifandray tagna antsika fa maro loatra dia mba ho tonga soa aman-tsara any. Misaotra tompoko.